Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malay Misaraka Groupe ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe. Sedra-pitia. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'ny iray, Salohy, ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriamilolona. Studio, Ny Prod. Dia ahoana lesy ry Njato a? Ahoana mazoto ihany ve lah amin'ilay zavatra lazaiko an'lah iny e? Ilay inona moa ity izay Ratojo fa ohatran'ny tsy tsaroako tsara anie e? Oadray! Fa mankaiza ary ny sainareo izany e? Le andeha hiala sasatra kely any ambanivohitra letsy e! Hay tokoa moa! Tena azafady lesy fa tena tsy tsaroako mihitsy a! Fa rahoviana marina moa izany tsika no hoe hikasa handeha ho any e? Tena be fanadinoana mihitsy ange nareo izany ry Njato e! Ka hainao ihany fa be zavatra erehana ko. Tsy efa nifampiresahantsika ary ve izany e? Efa niresahantsika sy ialahy ve hoe rehefa vita sy mivaly ilay concours-tsika dia handeha tsika e? Hay tokoa moa! Tena azafady lesy a! Araka ny efa noteneniko teo moa dia hoe tena be dia be koa ny zavatra irehan'ny saina dia tsy tadidiko e! Eny e! Fa ahoana izany ny programantsika ary e? Ehe. Fa inona izany ny zavatra manahirana an'lah sao dia mba misy azoko anampiana an'lah ihany e? Ka l'izy ange lesy tsy dia misy hoe inona fa momba ilay resaka taratasy tany ihany a! Ilay lova avy amin'ny Rabainina e! Tena sahirana be mihitsy za sy Rabôfy amin'ny fikarakarana anazy ao ko! Hitan'lah ihany fa Rabainina moa efa tsy eo intsony dia tsisy afa-tsy za sy Rabôfy sisa mba mifanampy eo ko! Zany ve letsy? Eny e! Tena raharaha marina izany a! Sady somary manahirana marina anie lesy ny resaka momba an'io zavatra io e! Hita ho ako. Dia ahoana izany? Inona no azo anampiana an'lah amin'izany e? Aa, aleo lesy ataoko amin'izao fotsiny fa misaotra, misaotra betsaka an'lah aloha amin'ny fandavan-tena fa izy efa tsy dia tena hoe manahirana be fa le fivezivezena miaka-midina fotsiny somary ohatran'ny hoe nandanindany fotoana kely e. Izany? Aha. Dia ahoana izany? Mety ho afaka ihany izany lah sa ahoana? Aa, za kosa ange tsy niteny an'izany hoe tsy afaka izany e. Eny e, fa hono hoa, mety tsy hampaninona an'le bebe an'lisa ve le fandehanana any aloha e? Izany hoe fandehanako moa izany fa elah moa efa hoe zafikeliny ko. Stress! Aza manahy indray ialahy raha momba an'izany ka. Bebe anay indray tena izy aloha tena tsotra be sady mahafinaritra ange izy e. Hitan'lah ihany any ambanivohitra ireny ko. Hay! Eny hoa, fa aiza tokoa moa izany le ty misy an'le toerana? Any Antsirabe letsy a. 22 kilometatra eo ho eo miala ny renivohitra no misy azy. Kôzy a! Tonga dia raikitra ary izany e. Sady za koa lesy tena mba te hiala sasatra kely zany fa tena leo be an'le korotan-dava eto amin'ny ville eto ah. Ok, raikitra zany e. Fa zao e, efa iarahantsika mahalala fa amin'ny larobia ngamba moa sa ahoana no mivaly le concours-tsika? Hay, de mandalo any amin'ny lany za de miaraka mijery ny valiny tsika. De rehefa vita de mandamina ny fandaharam-potoana tsika sa ahoana? Ok ary e. Mandalova zany lany an-trano alohan'ny larobia zany aloha le hijery le concours a. Raikitra zay e. Zay zany fa efa milamina zay de mifampiantso eo tsika e. Ah, ok lesy e. Sur ary. Arahabaina lesy aloha zany ry Njato fa samy afaka concours daholo tsika mitsam. Ah, tena marina mihitsy lesy zany Ratojo a. Tsy leo ve aloha asiana dombiera kely mba ho mariky ny hafaliana zao fa zany. Sa ahoana hoy zalahy? Tsy aleo ve atambatra antsika any ambanivohitra letsy e? Zany tokoa, eny e, tena mety zay e. Dia hono Alty a? Ie, ahoana? Ahoana amin'izay zany ny gramantsika mitsam fa efa milamina aloha zay ny momba ny concours? Efa tena noeritreretiko mihitsy ny fotoana andehanantsika fa zao, raha mety amin'lah a, dia aleo amin'ny latsinainy izao no manainga tsika. Androany manko mbola vao alarobia, Mbola manana andro vitsivitsy tsika afaka hanomanana ny dihy tsara, sa ahoana? Tena mety lesy zany Ratojo a! Ka tsy aleo ve aloha tsika mitsam ary aloha zany hiparitaka fa hita lahy ihany koa fa mbola betsaka ny adidy sy andraikitra de tsy maintsy mba mody aloha aloha fa za raza ty mba nilamina e! Marina izany letsy e! Aleo ary de mifampiresaka amin'ny finday eo tsika de mifampiantso e! Sa ahoana? Okay ary e! Tsy maninona fa mety zay e! Tanteraka ihany lesy izy ity ranjato ny fialan-tsasatra kely mba nomakomanintsika hatramin'ny ela. Hita hoa lesiko fa hono a! Hafiriana tokoa moa izany tsika no hijanona aty e? Arakaraka ihany letsy a! Fa arakaraka ahoana Ratojo fa tsy azoko tsara? Odry! Fa ahoana koa ary elah zany no manontany an'izany e? Fa angaha elah tsy mazoto? Eny e! Fa amin'ny lava izy izany ny olona raha mba manontany dia hoe tsy mazoto e! Mba misy zavatra tiako ho fantatra ange lesy matoa za manontany e! Aiza kosa letsy a! Izao ary e! Raha tapa-bolana eo hoe ve ahoana mety amin'lah? Tapa-bolana? Tsy ela be ve izany Ratojo a! Tsy aleo mba atao herinandro ihany e! Za ange hitan'lah fa efa niresahako tamin'lah fa mbola maro zavatra karakaraina any an-tanàna ka raha mijanona ela be aty dia mampalahelo ireo Rabôfy e! Drano ve? Dia ahoana re izany e? Eny e, fa miankina amintsika ihany io. Ok ary e! Fa izao koa letsy e! Rehefa mba ohatra hoe misy raharaha ilan'i bebe antsika dia. Mba miaraka manao tsika zay lahy a! Aza matahotra lesy elah ny amin'izany fa tsika ndray tsy membo adidy a! Sa tsika koa ve dia hoe hitsangatsangana fotsiny aleha aty e? Zay mihitsy letsy no tena zay nge mahafinaritra anah amin'lah aty e! Eny e! Fa ohatran'ny efa ho tafiditra hariva any an-tanànan'olona ihany tsika raha izao no mitohy a! Tsy efa amin'ny 11 atoandro izao? Tsika sy elah nefa aty vao miala eto tanà. Tena marina tokoa! Fa amin'ny firy marina izao le? Andraso hoe jereko vetivety e! Efa hoe amin'ny 11 fa le tiako lesy ohatran'ny tsy maheno tsara. Tch! Hay ve vao amin'ny 11 e! Tsy hariva zany letsy tsika fa tonga mazava ny any ah! Fa tsy elah ihany ve moa no niteny hoe mbola 22 kilometatra miala ny renivohitra Antsirabe vao tonga any amin'ilay toerana e! Za vely ty tsy mbola handany tena ora maromaro mihitsy e! Eny e! Fa tonga any foana letsy tsika fa aza matahotra elah Fa aleo aloha haka torimaso kely fa tena ohatran'ny reradreraka aho ka mifohaza aho letsy rehefa mijanona kely ny fiara. Eny e, mazotoa elah raha hatory fa za aloha ohatran'ny mbola tsy mahita toriko. Eny ary e, zay fa fohaziko elah rehefa mijanona e. Orinjato a! Oh. Tena maizina ihany letsy tsika vao tonga taty e! Ka za nge lesy efa niteny tamin'lah e! Fa hono tokoa alo ty? Ie, ahoana? Aiza ho aiza moa zany le trano? Toa ohatran'ny efa lalana ihany izay vitantsika izay fa ohatran'ny mbola tsy mahatazana n'inon'inona mihitsy hatramin'izao a! Alala sy bozabozaka ary vatovato fotsiny no mameno ny lalana. Ny andro amin'ity a efa mandroso ho maizina ihany. Efa akaiky letsy tsika fa ngah matahotra ny bandy akamako le. Ka iza lesy no mahita a! Ny tany ange izao efa tsy dia milamina firy e! Aza matahotra ialahy fa aty indray milamina tsara ka. Hitan'lah reo tanàna somary iry takotakona azoazo reo? Ao le izy. Hay kosa efa akaikiko fa mahafinaritra kosa aloha le toerana e! Efa na dia hoe maizimaizina sy dia tazana ara mbola hita hoe mahafinaritra ihany le iziko. Hitan'lah fa zay tsika dia tafiditra ato anaty tanàna. Eny tokoa, tena efa tafiditra mihitsy tsika fa ohatran'ny efa maheno alika mivovoa. Hum, atsy atsinanana kely atsy ny tranon'i Bebe e. Humm! Ary maromaro tanàna ihany anie ity izany sady milamina tsara e! Izy aloha dia izay e! Ito letsy ny tranon'i Bebe a! Io misy rihana ambony io. Hay e! Ody ô! Aiza izay olona e! Fa iza koa ary izany mandondona amin'ny andro efa alina izany e? Fa iza izao retsy a! Zay ihany ry bebe fa mba voay a! Tojo ihany re e! I Tojo e! Oadray! Le zafikeliko zany marina! Ho avy retsy a! Ohatry, tena le zafikeliko ty! Avia aloha mandrosoa an-trano e! Tena miala tsiny re bebe fa manelingelina anao amin'ny andro alina. Neny le tiako lesy dia tsy mahalala fomba mihitsy ka! Mba miarahaba lesy loha a! Ohatray tokoa. Salama tsara ve aloha bebe e? Salama bebe a! Ee, salama tsara re ry anak'isany fa nareo zao no manao ahoana? Fa hono tokoa ary Tojo a! Hoe ahoana bebe a? Izany moa no iza raha tsy mahadiso e? Oay! Azafady tokoa fa iza ry bebe Njato a? Mpiara-mianatra amiko izy dia mba nentiko aty fa mba te hahita an'izany ambanivohitra antsika izany hono lery sady mba manana namana koa aho dia mba mifanampy amin'i bebe aty nge e. Ee, dia faly mahafantatra anao anaka. Misaotra betsaka tsy nanadino an'i bebe. Ie, bebe a. Antsoy hoe bebe fotsiny aho fa aza mihafahafo izany rehefa tonga aty amin'i bebe e! Eny re ry bebe a! Fa mahafinaritra be aloha aty aminareo a! Tena hoe milamina tsara mihitsy. Aty indray letsy dia ohatran'izany mihitsy e! Izany moa bebe ô? Ee, fa avelako kely vetivety angamba aloha nareo fa andeha hanokona vary kely ho anareo rolahy kely vetivety aho fa hitako reraka mahitsy nareo zao ko. Aha, bebe koa zany dia misahirana a! Aza dia misahirana fa zay nge efa voky efa mba nihinankinana ihany tany andalana tany e! Hum, laingany zany ry bebe fa ataovy a! Sy le tia koa lesy tena tsy Hitako! Mahamenatra mihitsy, sady manelingelina amin'ny olona efa andro alina be zao. F'elah nge efa nolazaiko hoe aza mihafahafa mihitsy rehefa tonga aty e! Sy na dia izany ara lesy a! Hum, aleo aloha alamina ireto entantsika ireto, dia hatreo maka aina fa tsy. Ee, zay anie de vita e! Mazoto toerana nareo rolahy. Aza mihafahafa zany re ry anak'isany ô! Ohatr'izao ny aty an'i Bebe. Ie, ao fa dia misaotra betsaka Bebe amin'ny fandraisana fa tena mahafinaritra sady tena nisahirana mihitsy ianao amin'ity andro efa alina be ity an! Ao e! Za nge efa niteny an'i Lava Bebe indray nge hoa tena olona tsotra sady mandamina be. Zany anga moa ô? Le kely ty koa zany de be vazivazy ery. Hitako. Ao sady hano ihany aloha ny hanina fa variana miresaka be eto fotsiny e. Io amin'zinga io ny ranovola rehefa te hisotro nareo. Ie, tena hafa mihitsy rangaha zany aty ambanivohitra aty izany ka. Za nge efa niteny an'lah e. Elah ny saika kamokamo teo. Ee, zaho anaka anao aty an'i Bebe a! Fa aleo aloha handamina kely ny efitrano hatorianareo roalahy fa any miadana eo ny sakafonareo e! Ee, Indrindra Bebe a! aza dia misahirana re ry Bebe fa afaka ataonay roalahy ange izany fa tsy maninona e! Ee, tsy maninona re anaka ô! Aleo fa ataoko e! Mbola misy laoka ry Tojo ao am-bilany ao dia mangalà raha tsy ampy vazaha aloha andeha. Eny ary bebe a! Tena mba tsotra sy mahay mandray vahiny tokoa lesy raha Tojo le bebe an'lisany e! Kôzy e! Izy aloha dia izay e! Fa ahoana ho ampiantsika ve ireto laoka ireto sa ahoana? Nizara azy bebe ny teniko. Elah aty koa lesy dia tena tsy mahalala honony mihitsy ka. Aleo lesy ampiana. Sady efa ela be aho zay tsy nihinana an'izany akoho gasy izany ange e. Aa, za lesy aloha ohatran'ny efa voky fa ampy nenaha zay a. Tena ohatran'ny mitady tsy ho hidina intsony fa tena ohatran'ny betsaka loatra ilay izy teo ka. Kôzy e. Taraiky elah zany ko. Efa vita laminao re ry anaka izany ny efitranonareo a! Tonga dia mandehana ao rehefa lany ny vary. Makà aloha aina tsara e! Ee, dia tena sahirana tokoa ianao ry bebe an'i Tojo a! Misaotra betsaka e! Le kely ty koa. Mba ho eto mijerijery tanàna izy ry Tojo rehefa rahampitso a! Eny e! Eh, ao fa dia efa mankasitraka be dia be bebe a! Zany mihitsy zao no tena mba tiako zany mijerijery tanàna zany ko. Ee! Eny efa ny andro moa ty efa miha-alina ihany, ny sakafo teo koa efa lany rahateo ka tsy aleo ve tsika hatory amizay Ratojo a? Ndao ary e. Aleo aloha ampirintsika mitsam reto vilia reto, ndao tsika mitsam aloha haka aina amizay. Ee! Aleo re ho eo fotsiny anaka fa ndehana vonjeo ny efitrano hatorianareo fa aleo hanaovako azy a! Dia tsy maninona zany? Ah ee. Eny ary fa misaotra betsaka bebe fa tena voky be mihitsy aho zany a! Ary aleo aloha zay andeha hatory amin'izay ary e! Zay ry bebe fa soava mandry a! Eny re anak'isany ô! Ah, maraina sady lesy ty ny andro Ratojo a, vetivety e. Hita hoa letsy ka. Tsy hitahita akory dia mazava ny andro, ohatry ny hoe vao nidaboka ve lesy dia maraina sahady ny androko. Ee, tena marina mihitsy zany ka. Za aloha tena natory be e. Tsy haiko fa tamin'le diso reraka be omaly le nandeha lava be ngamba de zay no tonga de nampahita tory be. Hum, normal izany ka. Fa andao lesy aloha hiarina teto amin'izay fa mahamenatra an'i Bebe raha amin'izao efa maraina be izao mbola eto ihany a. Sady ohatran'ny efa mandehandeha any ambadika any izany izy a. Aa efa taitra nareo roa lahy a! Ie, efa taitra zay ry bebe a! Manahoana ianao? Salama tsara tsy manahy aho anaka. Ay, tsara izany ka. Nanahoana nareo roa lahy tato? Natory tsara ve? Tena salama tsara sady nilamina tsara zay bebe a! Henjana be koa le lalana vita omaly zay ko! Ao ary aloha miherena fa haka ny sakafonareo any an-dakozia vetivety aho e! Dia misakafo maraina aloha vao mandehandeha any a! Be be koa izany. Aleo re tonga dia izay ny andeha ho any fa ianao indray ve no dia hisahirana hanatitra an'izany aty a! Ee! Mety koa izany. Aleo izay bebe no andeha ho any e! Aleo izay no ho any fa aza misahirana ianao e! Ee! Ka andao zato izy ary e! Reo avy de mazotoa nareo rolahy e! Ee dia misaotra betsaka amin'ny fikarakarana bebe a! Fa zao ahy e! Avelako kely aloha nareo rolahy fa andeha kely ho eny amin'ny razanany eny aho fa misy masomboly kely ho jereko zay eny e! Ay! Raha ohatra nareo zany hoe andehandeha hivoaka any ivelany any de Akatony tsara fotsiny ny trano a! Humm, eny ary bebe a! Tena handehandeha kely any an-tsaha any mihitsy nge zay rehefa avy eo e! Mba hijerijery ny tontolo manodidina any zay ko! Ahay mety zany! Eny ary fa zay loha fa handeha e! Fa hono alo ty Ratojo? Hum, ahoana? Iza moa izany le hoe Razanany andehanan'i Bebe izany toa ohatran'ny anarana vaovaovao be amiko a! Hay ve! Vehivavy lehibe iray ohatran'i Bebe iny letsy izany e! Hay e! Efa maty koa ny vadiny. Izy tsy hoe havana fa mpiara-monina eto ihany e! Izy tena olona akaiky an'i Bebe mihitsy izay a! Zany ve lty? Dia aiza daholo izany ny zanany amin'izao raha hoe mipetraka irery ohatran'i Bebe izy ka? Any Tamatave any ny zanany vavimatoa. Aha. Nanambady ihany. Dia ny zanany vavy anankiroa mbola mianatra fa ohatran'ny hoe any amin'ny oniversite any Fianarantsoa any a. Hay! Dia mipetra-drery ohatran'i Bebe ihany koa izany izy? Aa! Misy zafikely avy amin'ilay zanany vavy matoa ka. Io zafikeliny io no miara-mipetraka aminy ao. Kôzy ve lty dia lasa vavy lty izany zafikeliny izany? Vavy ka! Dia iza moa? Diamondra izay lesy no anarany a! Hay! Fa tsy tadidiko intsony aza ange ny endrika an'izay sipa izay fa efa ho 5 taona izay tsy hitako intsony e! Fa za manko rehefa mankaty amin'i Bebe taloha dia eo amin'ny 2 andro eo ihany raha be indrindra le izay no ijanonako aty. Mbola mianatra dia tsy misy fotoana firy hoe hamangivangiana ny mpiara-monina. Hay ve! Aa, mazava izay ka. Fa hono hoa lty? Inona anefa no mahatonga an'lah manontany an'izany e? Mba miresaka lesy fa tsy hoe inona fa voatery hisy antony daholo ve izany izay fanontanian'olona rehetrarehetra e? Humm! Ary ndao aloha tsika sy elah handamindamina an'ireto vilia ireto dia miaraka mivoaka any rehefa vita sa ahoana? Ok ary, andao fa mety izay ka. Io aloha tena makamaka sady maka maivamaivana ety amoron-dalana mangingina ety fa tsy. Ary aleo aloha tonga dia dorana mihitsy izany Sora izany fa tsy. Ah. Eto aloha sady miandriandry an'le chérie kely iny fa efa handalo mihitsy izy zay a! Ohatra e! Ary saro-pisaina ny an'lah ry Doda fa toa iny tokoa kala! Hum, andeha haka rano angamba izy izany fa ohatraohatran'ny tena mitondra siny a! Jereo zato izy! Reveko rangahy ity joba kely ity a! Aleo rangahy tonga dia antsoina dia seraina fa tsy. Eo ô! Dia ahoana ry manja kely a! Ty indray le bantsolambo ty fa nadaladala marina. Aleo aloha mody tsy henoina fa na miresaka amin'ity aza mahatsiravina ahy. Aiza e! Fa efa nisy ratsy nifanaovana ve ry kalakely no toa mba hoe miavonavona an! Eo rangahy aloha mba mijanona kely fa aza mandeha fa tsy vetivety fotsiny e! Tena mibahana ny eto amin'ny lalako mihitsy aho. Fa inona anefa no itadiavanao ahy e? Ndry koa izany tsy. Ary azafady eo amin'ny lalako teo fa za anie andeha ho any e! Efa koviko nge hoe ndeha ho any ndry e! Fa aleo kosa aloha rangaha tsika mba hiresaka kely fa zavatra resaka vetivety kely io ve dia mba tsy mba hoe tsy mba andry ndry e an! Tena mandreraka mihitsy izany ga! Mba vonoy kely azafady le setroka ao fa tena tsy zakako ga! Kôzy ve? Aleo ary aloha mba tena hanaovako ohatra kely eo imasondry mihitsy ity zay vao tena hoe tena ho vonoiko e an! Ah! Hirediredy eto indray ity jiolahimboto ity marina! Hitan-dry, ohatran'ny tena firehatra an'ity zavatra ity mihitsy izany ny tena firehatry ny fitiavako an-dry ato am-poko e! Izany hoe ny fitiavako atolotro an-dry e! Ka ahoana? Ohatra e! Mba aty amiko mitodika ry kialakely fa za ange miresaka amin-dry fa tsy io tany io e! Mba miangavy anao ary Doda mba mialà teo amin'ny lalako teo fa za anie hoa maika e! Ka za koa ry manja kely tsy hiala teto zany raha tsy mahazo valinteny mahafa-po avy amin-dry ah! Ka inona ary no ho teneniko anao eo e? Tena tsy mety hiala eto amin'ny lalako ity fa aleo atosiko dia handeha aho ga. Azafady ho ahy ianao! Ohatray le ty e! Toa tonga dia nanosika an! Eo rangah aloha fa inona ary ty e! Sy aza man. Avelao ary Doda fa aza bedainao be ohatr'izao fa marary ah! Ka raha tsy bedaiko ohatran'izao ianao tsy mba hanjenitra tsara tsinona ka! Avelao aho za fa hitsoko vonjeo eo ange ianao e! Iza koa ny ahenanao aty? Iza ny ahenanao aty amin'ny mangina be aty? Ohatran'izao ny fanaovana azy rehefa miseho be saina Hay! Marary aho fa aza bedainao be ohatr'izany e! Vonjeo e! Tsisy haheno anao izany eo rangahy fa tsy andro vao maraina be ty e! Mba haheno lavitra izany feo am-behivavy miantso vonjeo izany. Eny tokoa letsy ohatry ny ao ambanimbany ao izany a! Sao lesy dia mba tokony hojerena izany a! Calme aloha ialahy Vonjeo e! Aha. Aleo mandeha aloha ny indray amintsika sy ialahy dia ny indray manaraka avy ato aoriana fa tsy fantatra hoe inona no misy ao a! Aleo ary izay no atao e! Aleo ary za nandeha voalohany. Apetrao aho za a! Vonjeo e! E! Vonjeo e! Tsy miantsoantso vonjeo aho! E! Avelà lahy izy a! Oadray! Tena polisy marina! Tonga dia aleo hitsoaka rapida mihitsy aloha! Tsy aleo tsoaka mihitsy! Mbola ho azoko ianao e! Saika maty aho. Tsy naninona ve ndry? Tena misaotra anao fa raha tsy nisy anao tena maty teo aho. Fa polisy angaha ianao? Aa, olon-tsotra aho fa ahoana ka? Izay manko no lazain'ilay tovolahy saika hanao an-keriny ahy teo iny. Hay ve e! Mety ireto akanjo nanaovako ireto angamba no nahatonga anazy niteny hoe polisy. Mitovy amin'ny fanamiana mpitandro ny filaminana mihitsy manko izy ireto ka. Tsy dia fahita firy aty ambanivohitra. Tena misaotra betsaka anao ramose a! Eny e, fa Njato aloha ny anarako e. Humm, izany ve? Ny anah indray dia Mondra. Dia Mondra? Ie. Ary inona no mahagaga be anao tampoka io ka? Dia mety ho tia ary ve izany ilay diamondra zafikelin'ny razanany e? Ilay niresahan'i Tojo tamiko? Tena tsara kosa aloha izy e! Eh ô! Toa variana be anie hoa Njato izany e! Oay aa! Tsy maninona fa mandinika ilay anaran-dry fotsiny ka! Tsara be ilay izy a! Aiza koa? Ohatra e! Fa ny masoko ve no mandroroa sa toa ohatran'ny efa an-jato sahady io miresaka amin'ilay tovovavy amin'ny sisin-dalana io? Fa ahoana koa ho'a ary izany e? Tsy misy zavatra ho azoko nefa raha tsy miresaka amin'ilery mihitsy aho. Nefa sao dia hanakorontana azy aho raha handeha ho eny? Aa, aleo rangaha andrasako eto izay hiverenan'ilery dia anontaniako izy e! Enao koa izany dia be vazivazy ery. Ka marina izany ko. Fa ahoana tokoa hoa e? Iza izany ianao fa ohatran'ny mbola tsy hitako mihitsy ne e? Eny e, tena marina tokoa aloha izay e. Tena mbola tsy hitan-dry mihitsy aho. Tsy izany akia fa avy any avy any Antananarivo any izay ah. Dia mba miala sasatra kely aty ambanivohitra aty fotsiny fa nisy namana niaraka tamina aty. Izany ve? Dia mety vao haingana izany nareo no tonga taty ô? Tena vao omaly hariva mihitsy akia fa tsy hoe vao haingana aza. Izany an! Fa ianao ry rangahy no nandeha nankaty sa misy namana? Dia ao amin'izy nareo no mivantana ka. An, dia mondra koa izany dia manadino sahady. Efa hoe misy namana niaraka tamina ko. Hay moa. Dia ao amin'ny naman'ilay, ao amin'ny bebe an'ilay namako izay no mivantana e. Humm, tsy mbola fantatro aza ny anarany fa hitandreo amin'ilay trano faharoa eo amin'ny atsinanana indrindra io. Aa. Dia Tojo ny anaran'ilay namako. Hay ve e! Ao amin'ny bebe Lisy izany e! Ianao izany kay ilay naman'i Tojo? Dia hono hoa? Ahoana akia? Saika handeha ho aiza ialahy no nahita anà teo ka? Dia angaha mandeha irery koa? Humm, saika mba handeha kely hitsangatsangana vao maraina e! Izahay sy Tojo mantsy niaraka teo fa hoe mba handeha hisasa kely any Andoharano any ko. Zany ve? Dia aiza izany ilay namanao izao? Humm, ohatran'ny lasa nody kely vetivety ilay riba ohatran'ny nisy zavatra hadino any an-trano dia izaho tonga dia nandehako. Hay! Eny akia, ary ndry izany ndeha haka rano sa handeha ho aiza e? Ie, handeha haka rano ka. Ka tsy aleo izany tsika tonga dia hiaraka hidina any ambany any e? Sady mba atondro-ndry anah koa ny loharano amin'izay fa mbola tsy hitako anie e! Ndao ary ko! Sady mba misy namana koa za amin'izay. Hay, ndao ary e! Hum, tena lasa izy roa marina, fa inona ary ny zavatra nitranga teo e? Tena adinon'lery hatramin'ny nosiako marina ee, aleo aloha andeha dia any an-tanàna zany lery no andrasana ko. Mba ela koa lery izany a! Fa inona marina ary ny zavatra tena nitranga tany e? Aiza ko handeha hamonjy olona no nilan'i lery teo akaikiko teo. Mandra-pahatonga teo amin'ny nahitako azy efa izy efa tsara resaka ny tazako teo. Hum! Zany miala an'izany ngamba lery sady velontsika ery nge izy izany fa ngamba nety nitantana. Ah! Hay ve lahy fa ato an-trano e? Tsy nareo ve rangaha tsy hita hoe nankaiza vetivety teo ko? Teo ihany tsika fa ho aiza moa e? Fa hono hoa lty? Aha. Ahoana marina ny tena fandehany tao fa ohatran'ny tena tsy arako anie e? Tena grave be ny tao ry ledada a! Grave ahoana e? Tena grave hoa! Ao mba tantarao aloha fa nareo koa zany tena tsy. Ka zao lesy a! Ahoana? Nisy sipa lesy teo a! De nisy bandy zay koa. De tsy haiko tsara aloha zay tena fandehany a! Fa le sipa io saika anaovan'le bandy ny filan-dratsiny tonga de tazako avy hatrany. Zany ve lty? Aa, de zay nahatonga an'le sipa niantsoantso vonjeo be teo kay. Kôsy ve? Henjana koa zany a! De iza lty le bandy? Tena ohatran'ny tsy tazako tsara lty a! Tena vao nanatona aho de lery tonga de nipitsika avy hatrany. De lazain'le dala fa polisy hono e! Kôsy zany e! Henjana indray lesy zany a! Aa. Misy lafy tsarany ihany aloha ny nananan'lah an'ireny a! Reto akanjo reto? Ah. Dia hono a, iza indray izany ilay sipa iny? Ohatran'ny tsy dia tazako tsara mantsy fa za koa moa somary hatreny lavidavitra ko. Ary elah zany anie maharaka ihany fa mody manatsafa fotsiny e. Tsy hoe izany fa za koa vao saika hijery an'lah hoe nanahoana ary lery tao? Kay elah efa miresaka amin'ilay tovovavy ny tazako dia. Ah, aleoko tsy nanatona intsony. Hay ve e! Fa Diamondra aloha ity ny anaran'ilay tovovavy a! Ah! Aha. Diamondra? Eny oa! Dia mety ho iny ve lesy ilay Diamondra mipetraka ao amin-drazanany? Tena tsy haiko mazava lesy fa za koa mbola tsy nanadihady azy tsara. Na le bandy saika hanao an-keriny anazy ary ange mbola tsy nanontaniako hoe iza io fa ohatran'ny tonga dia adinoko daholo izany rehetrarehetra izany rehefa nanatona azy ako. Lalina indray letsy izany ka. Eny e, fa zay ange mbola hihaona ihany fa fa mbola tsy izao aloha fa hoe mbola handamina fotoana fa mbola hiresaka tsara izay e. Hay kosa, fa nga efa nanao fotoana sahady le? Tsy afeniko alina aloha Ratojo fa tena ohatran'ny tena tonga dia nomentsika fotoana izy e. Tena ohatran'ny mahafinaritra be anah fotsiny aloha ity na miresaka aminazy aza, na mandinika anazy fotsiny tonga dia efa an! Eh! Tia azy lesy elah raha izany e! Angamba lesiko. Eny e, fa aleo aloha haka aina kely fa ohatran'ny valaka sahady aho izany ko. Mba tsy nampoiziko koa iny androany iny an! Toa ohatran'ny lasa adinoko tampoka ny zavatra tsy fampiseho masoandro izay saika hataon'ilay dodadodan-doza iny tamiko. Ohatran'ny lasa any amin-jato foana ny eritreritro. Njato, izay vahiny mandalo ihany fa tsy mitoetra eto akory. Fa mba iza loatra re izy iny e? Toa ohatran'ny lasa miraikitra ato an-tsaiko foana izy. Fa maninona ary e? Inona ny antony? Ohatran'ny hoe te hahita azy sahady izany aho. Diamondra, le tovovavy hitako tao anatin'ny tsy nampoizina. Ohatran'ny mahafinaritra daholo ny momba azy rehetrarehetra. Tsy afeniko aloha fa ohatran'ny babony sahady ahy e. Le endriny ohatran'ny hoe lasa sary miraikitra ato an-dohako izany. Na dia vao fotoana fohy monja aza no nahitako anao ry Diamondra dia resinao sahady ny foko a. Ty izaho dia variana mamisavisa eto fotsiny. Aleo aloha hitady torimaso amin'izay fa efa maika ho ampitso hahita azy. Sady ny alina koa mitondra fisainana e. Fa lasa aiza ny namanao ry Tojo a? Lasa any amin'ny namany any izy re ry Bebe a! A! Fa nga hono izany efa nahazo namana vaovao sahady zato izy e? Hain'i Bebe ihany ange fa olona mora mifandray nge ry Njato ireny e! Tsapako tokoa aloha izany anaka. Ary fa iza hono izato namany no dia nahavariana azy any amin'izany sahady e? Iza moa ry Bebe fa toako diamondra zafikelin-drazanany ihany a! Ahay ve anaka? Ie. Dia mahita raha koa le zalahy iny ka! Nga hahita ry Bebe a! Fa hono ary Tojo a! Hum, ahoana? Mba manahoana hoa zay ray aman-drenin'i se any an-drenivohitra any e? Salama tsara aby ve? Ie, salama tsara ao daholo izy ry Bebe fa Neny no nanao ohatran'ny tsy dia netinety kely tamin'ny herinandro teo iny e. Fa naninona izy ry se? Humm, ohatran'ny voan'ny gripa ripa kely izay izy fa efa tsy maninona intsony izy amin'izao ka. Efa salama tsara fa nanafatra ahy fotsiny izy hoe ho avy hamangy an'i Bebe aty ihany koa hono izy sy Dada rehefa milamindamina kely iny. Hay kosa! Afaro izy anaka rehefa miverina any zany nareo de mba hoe mba vangivangio hono hoe bebe fa mangina rery aty e! Za zao mba tena efa faly ery hoe mba mahita anareo roalahy tonga aty io ko! Mangina rery ange anaka aty e! Aa aza matahotra bebe fa ho avy matetika izay e! Fa maninona tokoa moa izany bebe raha miverina manambady e? Edrey! Dia amin'izay tsy manginako. Ohatra hoe manambady an-dry Rakotozafy ery avaratra. Sady nareo nge samy tokan-tena rahateo e! Edrey! Aza miteniteny foana eo le kely ty a! Marina izany ry bebe a! Ny voloko aza jere efa ho fotsy daholo de mbola hanao an'izany ihany ve e? Sady efa tsy mendrika ahy tsony leretsy zany ry le kely ty a! Bebe anie mbola mitana tsara ange bebe e! Ee! Aza variana mianiany eo ry lekely ty fa ndana aloha ty hividiano voatabia sy andrefanatso ataontsika amle loaka. Eny ary e, efa taty ny vola ary. Izay fa lasa kely aloha ary e. Ee. Ee. Be aniany mitsy zany razaza ka. Tsapako ho afaka fahanginana mitsy ah misy azy roalahy etoko. Raha vao lasa zao zareo de hangina re reto ndray ah marina ko. Hein! Fa tsy diamondra ve io miresaka amin'ny bandy hafa io e hein! Andraso hoe ho dinihako tsara a! Ohatran'ny tsy vaovao amiko intsony mantsy izany endrik'ilay bandy izany a! Hein, fa sady tena aleo dorana mihitsy ihany aloha ny Sora fa sady mandinika an'izany e! Zay! Aa, andraso hoe a, eto jereko tsara mihitsy. Aa, zay vao miverina ato an-tsaiko fa tsy io ve le bandy le nahatratra anah le ndray mandeha iny e? Le neveriko hoe mpiraha. Hay elah tsy polisy akory fa tena mpisandoka fotsiny hein! Hahita lehilahy elah androany. Elah ohatran'ny manelingelina ny fahasambarako mantsy hein! Ary ianao koa ry Diamondra a! De sahanao ve no tena nitsipaka ny tena fitiavako a? Hein! Noho io bandy tsy fanta-pototra io? Mbola hahita amiko koa rangahy ianao fa ndao ô! Hein! Ho hitantsika eo mihitsy ny tohiny. Diamondra o! Ahoana lesy? Mahafinaritra be ilay toerana e! Izaho efa zatra mandeha aty satria tanànanay e! Fa ilay mba miaraka aminao mandeha fotsiny izao no mahafinaritra ahy. Zany a! Ie! Ary fa maninona ialahy hoa toa ohatran'ny mivaloarika be izany tampoka teo e? Sady lasa menamena be tampoka teo ny tarehan'lah? Aa, tsy maninona akia za. Dia ho lazaiko an'azy ary ve le fitiavana tena efa mamaivay be ato anatiko ato e? Nefa ohatran'ny tsy ho sahy tampoka indray aho ka. Raha sanatria moa ka tsy araka ny neritreretiko ny valin-teny omena an'ahy dia inona dia ho aiza ny tany alehako? Aa, zao dia zao ihany angamba na dia ndeha hody raha sanatria ka tsy ny valiny. He ô! Njato a! Fa maninona ialahy hoa no variana be fotsiny mandinika ahy e? Aa, tsy maninona akia za. Tena te hilaza zavatra mihitsy ity Njato ity fa tsy sahy miteny an! Aiza koa ny hisy olona hiova tapoka be eo izany e? Demondra. Ahoana lesy a? Mba afaka hilazako zavatra kely monja ve ndry? Zavatra kely nefa tena manan-danja be eo amin'ny fiainako mihitsy a, ary mety ho manan-danja eo amin'ny fiainan-dry ihany koa. Izay ary le efa neritreretiko. Inona re ry lanitra no holazain'i Njato amiko e? Ka zao akia ry Demondra. Aleo aloha henoina izay lazainy ka. Fa inona lesy? Ahoana re izany e? Lazao lesy fa inona ary ity a? Za anie tsy haninona an'lah e! Ka, ka tsy izany akia fa tamin'izaho vao nifanena tamin-dry voalohany dia. Dia maninona e? Lazao haingana moa fa aza variana miondrikondrika eo e! Dia, dia mondra. Ahoana? Mihaino an'lah anie za e! Tia anao ary Diamondra. An? Izay ary ilay efa nahiko a! Tena midobodoboka be koa anie izany foko izany e! Njato a! An? Tia ahy ve ianao? Eny akia, mahambabo anah daholo ny momba anao manontolo, tena tia anao ary Diamondra. Njato a! Oh. Izay izaho tambanivohitra kely ity ve dia ho tianao e? Sady betsaka anie ry Njato ny tovovavin'Iarivo manja be e! Dia maninona ny izaho tambanivohitra kely ity no tianao? Diamondra a! Sao dia tsy mendrika anao ary Njato a! Diamondra a! Aza miteny an'izany ianao e! Hitanao, ny atao hoe fitiavana dia miainga amin'ny fo, ary io fo io mahatonga ny olona lasa mifanojo dia mifankatia. Dia moa ndra, za anie tena tia anao fa tsy hoe mba mahazo azy sanatria e. Ka matahotra aho sao dia ataonao kilalao fotsiny e. Aza miteny an'izany akia a! Tena vonona ny hitia an-dry hoa za fa tsy hilalao an-dry izany fotsiny e! Tena marina anie izany e! Tsy afeniko aloha fa manam-pitiavana an'i Njado koa aho e! Fa saingy aleo aloha tsy izao dia izao ny hamaliako azy fa aleo mba ampiandrasina kely izy. Dia mondra, fa tsy mahatoky anah ve ity toa variana be fotsiny e? Tsy hoe tsy mahatoky aho lesy a! Fa ahoana ihany e? Fa aleo mba tsy androany aloha no hamaliako an'izany. Aleo mba manaraka fa mbola hieritreritra kely aho. Izany an! Dia rahoviana indray ary izany ndry vao afaka hamaly an'izay e? Rehefa mihaona manaraka lesy tsika a! Za moa e! Eny ary e! Za anie rahampitso ihany dia afaka mihaona aminao raha tsy mampaninona anao e! Humm. Rapitso? Eny ary e, mety izay. Dia aleo hariva fa mbola be raharaha be izany atoandro. Eny ary e, mety izay. Ohatran'ny hoe herintaona izao no iandrasako an'izay rahampitso izay e. Ayy! Elah koa izany e! Vetivety lesy io a! Ka marina izany ko! Tsy aleo ve tsika hody amin'izay fa be dia eto anie izaho e! Mbola be dia be ny raharaha ataoko any an-trano. Hay, ka andao ary e! Ha, reny fa lasa. Humm! Andrasako fotsiny ze hisarahan'ireny eo tonga dia avy hatrany aho dia tonga amin'ny angady sy ny harona. Anjaran'le bandy ty aloha zany no tena an! Ny androany an! Fa mbola ho avy koa ny anjaran'i Diamondra amin'ny manaraka raha ohatra ka mbola tsy miova amin'ny heviny ihany izy e! Tsy mahalala an'i Radota angaha? Zay ry ekipa veloma dia rahampitso zany a! Eny lesy ry Njato a! Zay ary fa veloma koa elah! Lasa izy marina. Toa ohatran'ny tsy andriko sahady izany fotoana hihaonako aminy rahampitso izany ka. Haa. Aleo aloha hamonjy fodiana amin'izay fa efa sasa-miandry koa izay tojo bebe io. Ary ohatran'ny misy mikasokasoka anie any anaty hazo any izany e! Sady ohatry ny mangingina ity lalana ity. Aiza e! Oadray! Fa, fa iza izany e? An? Fa iza izany miantsoantso izany e? Ela be rangahy izany fa inona elah! Ho fantatr'elah eo ihany ny tena tantaran'ny bandy e! Elah no ohatran'ny tena manelingelina ny fiainam-pitiavako. Sady elah koa mba ohatran'ny miseho milay eto amin'ny tanàna eto an! Fa, fa za nefa naninona anao e? Ah! Ka tsy elah io moa le bandy le tena niseho tena ohatran'ny nanadala an'i Diamondra an! Tsy fantatr'elah angaha fa tena an! Olon-tiako nge lty iny e! Fa, fa iza nefa hoa ianao e? Ianao nge olona tsy fantatro akory nefa tonga dia midaroka tampoka zany e! Fa zany ty lao fantatra an! Aleo ary fa ho asoriko ty saron-tavy ty rangaha de ho fantatr'elah amizay ah! Ka za lesy ny doda aminy e! Ah! Doda! Raha tsy diso aho dia ty le bandy saika hanao an-keriny an'i Demondra tamin'iny andro iny a! Inona no mahavariana an'lah fa sady ela be rangah zany fa iny ndray aloha manaraka fa tsy otrany be torimaso loatra ialahy a! Maty alohako. Ka ahoana? Tena maratra be koa zany tanako zany novelesany tamin'iny zavatra iny. Aa mifona fa aza atao an'izao lesy a! Doda ndray lesy tsy mba mandray fonana zany a! Tsy aty amin'i Doda mihitsy zany letsy e! Ohatray! Fa tena ohatran'ny misy olona marina izany aloha a! Aleo aloha hiala fa sao dia silaka eto! Tsara vintana aloha elah androany fa mbola ho avy ny manaraka lesy e! Fa zany aloha tantara farany rangahy dia aleo bandy hiala! Marary ay ay ay. Oay! Ary ohatran'ny misy feon'olona miantsoantso vonjeo ange izany e! Ato aloloha ato izany. Mila mailo tsara elah ry Tojo fa tsy fantatra tsony ze ato na inona na inona a! Aleo aloha apetrako eto reto seau reto de aleo rangaha jerena mihitsy zany e! Vonjeo, vonjeo e! Oay! Njato a! Fa maninona lah? Nisy namono lesy a! Iza no namono an'lah? Doda lesy a! Zany ve? Ao ary aloha e! Ao aloha midehana amiko dia andao handeha hody aloha. Marary letsy a! Za io aza saika handeha haka rano no naheno ny feo an'lah niantsoantso vondreo teo iny nge. Marary lesy a Ratojo a! Lery koa tonga dia namely tampoka be dia tsy tazako, tonga dia lohako mihitsy no nasiany dia ny tanako avy eo mbola nasiany dia nasiany koa dia tao ny kiboko. Loza koa letsy zany. Andao letsy aloha handeha hody fa Tena reraka be lah zany a! Aleo fa tonga any an-trano tsika miresaka tsara. Andao! Mandehana moramora ihany lesy a! Tena mafy le kely zany nahazo anao zany a! Tsy kely lalana tokoa ny ratsy ka. Tena na za koa aza ange bebe tena mba vahotra ihany e. Fa antsika kosa aloha ry Njato tsy hanaiky moramora an'izao a! Ee, aza mamaly amin'izany e! Mbola ho avy koa ny anjarany anaka. Ny ratsy atao anie tsy maintsy misy farany foana e! Aa ka zao nanaovany an'i Njato zao kosa ve ry Bebe dia mba ho rariny a! Fa hono Aldi? Aa? Aiza zao no tena marary an'lah? Efa tsy dia maninona intsony aho ka, fa ny tanako sisa no ohatran'ny mbola manaintaina kely teo amin'ilay naratra iny. Eo aloha hosorana an'ity ravina voatoto ity io tananao mbola marary io fa Ity no manafaka an'io vetivety e! Ao ary e! Eh, tena mbola hafa ihany izany fitiavan-dreny izany a! Dia tena miala tsiny re ry bebe fa tena lasa nanome fahasahiranana anao indray za ty a! Eh, tsy maninona re zany anaka! Zay anie dia vita e! Aza dia mbola ahetsika be aloha le tananao mandra-pahamainamainan'io ravina io a! Eny bebe a! Njato a! Dia ahoana letsy izany elah mbola tsy salama ity nefa tsika raha afaka ampitso ny andeha hody e! Tsika anie mbola afaka mijanona fa tsy maninona e! Raha tsy manahirana an'i bebe moa izany e! Ohatry Tsy maninona re zany anaka ô! Zarako aza mba misy anareo ry lahy eto mba hanala fahanginana ahy e! Ie! Fa zao fotsiny ah! Aza dia mandehandeha irery any intsony ianao anaka fa miaraha miaraha foana zany nareo miroalahy rehefa mivoaka fa mbola tsy fantatra zao ze mbola hoe hevi-dratsy konokonon'le kely iny ihany ko. Eny re ry bebe a! Ee, fa ilaozako kely aloha nareo fa andeha kely vetivety aho. Tonga dia ato koa ny sakafontsika ry Tojo rehefa avy eo raha ohatra ka hoe taraiky kely aho. Hay, eny ary bebe a! Ee, zay aloha fa lasa e! Fa ohatran'ny mapme ihany lesy elah ty ry Njato ka! Fa ahoana lty a? Fa angaha moa tsy elah le maikamaika hody iny dia zaho indray mba elah indray no niteny hoe ndao hijanona? Tsy azoko mihitsy. Hay ve ka hita lah? Za nge lesy ohatran'ny tia hahita an'i Demondra zany foana e! Ohatran'ny tsy tia handao an'azy lty za. He! Tena raiki-pitia sahady ny akamako a! Tena tiako lesy izy iny a! Nefa aloha izy tsy haiko tsy haiko ze mbola ho valin-teniny na ho eny na ho tsia fa dia za aloha dia tia an'azy fotsiny. Hum, calme elah fa mety lty iny a! Enga anie lesy fa ny olana zao dia ty dodadoda ty. Tsy hijanona ny hikendry ahy mihitsy zao iny raha mbola eto. Humm, tsy atao amason'i bebe aloha fa efa saika hiteny an'lah aho teo hoe ndao ity faizina any iny e! Bandy iny ve dia tsy ho lanintsika sy elah? Ka sao lesy dia mba tsy mety zany ah! Tsika ange lty vahiny aty an-tanin'olona e! Sady raha samy antsika ihany ah dia tsy mampaninona fa jerena lasa misy fiantraikany any amin'i bebe lesy dia lasa tsy mety. Humm, zay marina tokoa aloha e! Dia ahoana zany, ahoana zany ny hevitra an'lah? Aleo lesy aloha amin'izao ihany e! Fa ovaina kely aloha ny toerana firesahana sy diamondra fa ohatran'ny amin'izay mba tsy araka ilay doda intsony e! Rahampitso mantsy izao a, misy fotoana anay dia hiresaka kely izay dia amin'io koa ny hamaliana an! Fa mitandrema ihany aloha elah a! Na zao e, aleontsika sy elah miaraka de za manao tazan-davitra an'lisany fotsiny. Sao manko ka hisy zavatra mitranga any ndraika. Tena hevitra mety tokoa lesy zay. Aleo tonga dia izay ny atao ary e. Eny indray ary ka. Aiza ihany ary Njato e? Efa te hahita azy aho izany. Otria. Fa tsy le dodadodan-doza ndray ve ty tany ty e? Dia inona re ny ataoko ry lanitro a? Aiza ry manja kely a! Doda a! Fa mbola inona foana kay nanarakarahanao anahy e? Oajay! Noho ny fitiavana re ry dia monja manja kely a! Ary avotsoro ny tanako ga! Aa! Andao aloha eto amin'ny mangingina eto no hiresaka fa inona ary ity e? Fa sintominao ho aiza ary ahy e? Eish, te hanontany ny hevitrao fotsiny ange za ry Fa hevitro inona e? Hevitro inona anefa no ilainao e? Ka manaiky hiaraka amiko ve ianao sa ahoana e? An? Zay fotsiny ange ny andrasako aminao io e! Fa ny fitiavana ve ry Doda terena ohatr'izany a? Sady za koa anie efa manana e! Zay angamba no tena marina. Hein! Hay moa! Le bandy niresaka taminao teto tamin'ny iny zany no mba tena andrinao anah an! Hay dia efa miasa mitsikilo anah fotsiny koa ny asanao? Fa tsy mahalala an'i Doda ve an? Sady raha iny bandy iny indray aloha dia efa nampitondraiko ny tena hoe takaitra an! Maninona? Nareo le voavy nisaraka iny e! Tena tsy vanona ianao ry Doda a! Dia vitanao ve? Doda ndray tsy mifezaka amin'izany e! Sady ss aza maika ho aloha ianao fa tsy mbola ho avy eo koa ny anjaranao e! Doda a! Fa inona ity ataonao e? Ary ataonao inona iny tady iny? Ah ka rehefa samy tsy ho anah ihany ianao an, dia tsy an'iza tsy an'iza intsony koa rangaha! Ay! Any amin'ny fiainana tsy hita indray izany no miendrika anao e! Ay! Ao! Ty! Kendaiko! Aza kendana fa marary! Ay! Kenda! Kenda! Maty aho! Kenda! Maty mihitsy! Zao mihitsy mendrika anao. Inona ity? Tena maty aho. Njato. Diamondra. Njato. Tsy naninona ve ianao? Saika maty aho Njato a. Raha dara kely fotsiny fahatongavanao dia maty aho. Ao fa tsy maninona intsony ianao e. Kendainy tamin'io tady io aho. Aa, ok izay ry Diamondra. Aza mitomany intsony fa efa Njato anie no manoloana anao fa tsy le dodadodan-doza intsony e! Njato a! Misaotra. Ao aloha ary e! Ao aloha ity tady ity saika hamonoany anao ity ary aloha hamatorako an'io fa sao dia mitsoka indray. Sao manko dia mahatsiaro tena tampoka io. Tapitra hatreo ny asa ratsan'lah ry Doda a! Zay! Mifatotra tsara elah zay. Ao Diamondra, ao fa tsy maninona intsony ianao e. Fa ahoana ary Njato no nahitanao anay tato a? Ka ny feo an'i Doda no reko lavidavitra dia nijereko koa nefa nisy ny fitondrana rano hitako teo amin'ny lalana teo dia somary ohatran'ny efa mailomailo aina dia efa niomana amin'izay. Tena misaotra anao za ry Njato a! Raha tsy nisy anao tena maty aho. Ah, tena nofy iny ah. Ny ranomaso no miraraka moramora eto amin'ny tratrako. Aok'izay ki ry Diamondra. Diamondra, tiako ianao. Njato ah. Za koa tia anao. Ah, ah. Tena faly be aho ry Diamondra. Eny ry Njato a! Ho roa kely mihitsy ianao ka. Tiako ianao. Ao ary e. Tratrako a! Oadray! Raha Tojo koa dia manaitra ka. Oay! Manahoana Tojo? Eh, manahoana akia? Variana be nareo ka. Dia ahoana lesy Ratojo a? Andao aloha hoentina any an-tanàna any ity olon-dratsy ity dia atolotra amin'ny manam-pahefana. Sady tsy mba heloka kelikely ity no nataony teo fa tena heloka be mihitsy a! Saika notaperiny ny ain'i Demondra. Zay mihitsy letsy ny sahaza an'ity a! Andao ary letsy e! Andao! Eh! Zany tokoa ny hiafarana rehefa manao zavatra tsy ampiheverana e! Any am-ponja no hiafarana rankizy a! Zany mihitsy no mendrika azy ry bebe a! Fa tena saika maty anie diamondra raha taraiky kely Njato e! Zany tokoa! Mba hendre tsara nareo rankizy fa io fanaovanaovana foana amin'ny tsy fisainana kely io dia mampidi-doza. Tena marina mihitsy izany ry bebe a! Fa hono hoa ry anak'isany a! Amin'ny firy izany nareo no ndeha hanainga? Rehefa kelikely eo angamba bebe a! Eh! De mangina rery ndray zany ah fa ilozanareo mirahalako. Ka atao ahoana ry bebe fa tsy maintsy mandeha aloha izay fa amin'ny manaraka izay miverina ihany e! Sady efa misy mahatamana an'i lery aty ko. De tongava matetika re anako. Bebe miandry anareo eto foana. Ie dia tena misaotra betsaka bebe tamin'ny fandraisana fa dia tena nahafinaritra mihitsy ny fialantsasatra taty a! He tsy misy isaorana re anakisany fa nareo koa aza no isaorana be dia be tsy nanadino an'i bebe e! Ah andraso aloha fa misy zavatra kely mba omeko anareo roalahy zay efa nomaniko ato e! Hay e, ina ry bebe a! Eh, ndraso nge e! Reto e! Oh hay, fa inona ity ry bebe to mavesatra ery izy izany e? Ao e! Oh hay! Ary akoho lehibe anankiroa izy izany! Eh, dia tena misaotra betsaka re ry bebe a! Tena tsy ho adino velively izao soa nataonao anay izao fa dia tena efa nivatana taty aminao izay aho mbola nampitondranao voan-dalana ihany koa. Eh, tsisy isaorana re anaka fa dia soavadia nareo roalahy a! Dia manantena ny fiverenanareo indray bebe a manaraka e! Tena mety izany bebe a! Sady mety efa ho avy matetika aty mihitsy izay a! Za moa izany fa i Tojo no tsy haiko e! Ko efa hivady amin'i Diamondra moa dia sady lasa fianakaviana aty ô! Eny tokoa, eny efa mbola ankinina am-bavaka ange izany mba ho tanteraka e! Ee, dia tongava amin'ny tanjon'Irina re anaka ô! Mitsodrano anao bebe e! Ee dia tena misaotra betsaka bebe a! Fa zao tokoa a! Andeha kely vetivety aloha za ry zareo fa manana fotoana kely amin'ny demondra mantsy za io a! Sady hanao veloma kely anazy dia rehefa eo mandeha. Diamondra ô! Ahoana lesy? Efa tonga akia fotoana hiverenanay any an-drenivohitra dia handeha izay a! Andray! Njato a! Dia ilaozan'lah ve za? Tsy maintsy mandeha akia izay a! Aza mandeha moa Njato a! Nefa aza matahotra fa tsy ho ela ange izay dia hiverina aty e! Eny ary e! Dia aza ela any moa ianao malala a! Ao fa tsy ela kely dia. Aza malahelo moa fa tsy ela ange izay dia miverina aty e! Etsy ity firavaka ity ataovy eo amin'ny tendanao ity. Sarobidy be amiko iny a! Dia ianao koa sarobidy amiko dia ao apetrako eo amin'ny tendanao ity mba ho mariky ny fitiavako anao. Misaotra betsaka lesy a! Dia Andriamary za soloin'lah vehivavy hafa any an! Raha vao mahita ny tsaratsarany ialahy dia tian'lah. Diamondra, matokisa ianao fa tsy hivadika aminao izany aho. Efa ianao irery ange izao no eto nataon'ny foko e! Fa maninona ianao no mitomany foana e? Faly loatra Njato a! Nefa malahelo koa fa ilaozanao. Aza malahelo izany akia, hofaiko ny ranomasonao. Tsika anie tsy hoe misaraka ela be fa mba mifandao kely ao anatin'ny fotoana fohy fotsiny e. Eny lesy a. Ary endana amin'izay ary ialahy raha handefa sao taraiky eo e. Efa sasa miandry izay ny naman'lah. Eny re, ao fihiniko be farany ary ianao e. Ao fihiny mafy be aho malala. Na za koa aza tsapako hoe tena malahelo nefa tsy maintsy hisaraka vetivety zay. Veloma akia ry malala. Eny ary e. Njato ah! Zato a! Endraso kely farany a! Feno mafy be an Zato a! Ao ary e! Tena tsy mahafoy anà Diamondra fa mbola mijery kely foana. Za koa tena tsy mahafoy azy nefa tsy maintsy handeha. Zay akia malala dia aza malahelo intsony a! Eny ary e! Velomy Njato. Velomy Diamondra. Natolotry ny Malay Misaraka Groupe ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Sedra-pitia. Tantara nosoratan'i Landry Steven. Novelomin'i Tsiry, Tovo, niaraka tamin'ny iray, Salohy, ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriamilolona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.